Efa vitako ihany ity reto fa inona no sakafo ataontsika hariva? Tsy ataonao fa atao Fa ahoana? Fa ataonao hafa koa. Ary ndao ma ary tsika sy ndry mba hiaraka hahandro indray e! Misakafo ao an-dakozia. Hum, za tsy avy mihitsy fa ataovy eo ihany. Nga ianao mbola tsy matory an? Io Facebook Facebook io foana. Resaka amin'ny namako aho. Ary mba iza ny namanao resahanao? Vehivavy sa lehilahy? Dia raha lehilahy dia manina? Ohatray. Tsy mety aminà zany ianao ne efa manambady e. Ahoana ny iresahanao amin'ny lehilahy amin'ny firy alina zao? Hoe mba jereko izany resakareo izany. Aa! Jerenao any. Ndana ianao raha tonga dia andeha fa vonjeko any am-pandriana any avy eo. Hay, eny ary e. Hamarana resaka vetivety any. Dia ahoana ary ity Raluc a? Tena na niarahaba ary ve lesy tsy vitan'ny lahy akory fa inona no manjo anah? Mahakafoka indray le ty izany le. Oay le. Fa ahoana Zao e, misy zavatra ho resahako an'lahy. Fa ahoana le? Resaka fiainam-badiko le izy e. Izy Fiainanareo mivady ve sa fiainan'ny vadin'lah reny e? Ie, fiainanay mivady e. Izy ohatran'ny misy zavatra tsapako sy ohatran'ny hoe hafahafa zany. Hay, fa ahoana ary ty izany? Ohatran'ny mampirafy izy ny vadiko. Fa ahoana ny ahafantaran'lah an'izany ty? Tena tato ato izy miova daholo ny fomba fanaovany, lasa mi-connecter amin'ny filiale, miresaka amin'ny lehilahy. Efa nisy fotoana niresaka taminy tamin'izay dia mivalivaliany braingina fotsiny. Akama lesy elah, zao ny conseil-ko aminah, mampirafesako olo ty e! Tena cause zany e! Tsy mety amiko letsy zany. Fa ahoana? Ka tiako be loatra izy, tena tiako loatra. Eny e, elah foana io fa amin'ny maha namana an'lah no itenenako an'izany, inona moa lesy no mba nifanafenantsika sy elah hatramin'izay? Eny ary e! Eritrereto aloha e! Mba hisy iray lesy ny baolina amin'izay a! Oay le ty e, milamina be zany. Allô? Merci fa nahafinaritra be ny androany. Ie, any an-toerana ary mahafinaritra be koa. Amin'ny manaraka indray. Dia tena vitanao mihitsy ny mampirafy anah an! Sady namako akaiky izao mihitsy. Iza indray tantara zany tany aminao ta zavatra tsy Masoko izao no nahita, manana porofo aho. Io. Dia maninona? Inona no lazainao amin'izao? Dia efa fantatrao koa nefa izy izany dia maninona e? Iza no mahavita ny sitrapoko rehetra rehetra dia izay izany. Inona no idiranao amin'izany? Hay, dia ho sombatinao amin'izany izany ny fanambadiantsika sy ianao? Dia izay ko, za tsy mahay za tsy mahavita miaraka aminao fa tsy mahavita sitrapoko mihitsy ianao. Izay fa efa fantatrao izy izany fa andeha ka, hamono ny entako dia hipetraka any an-trano. Eny ary. Ie. Mandray, fa inona koa ty mahazo anao ty? Marary aho zao hitanao zao tsy nahoana. Marary ahoana? Inona itony fanafody itony? Tsy efa mahasitrana? Eo eo amin'ny CVO io. Oa zay. Inona ny sakafo nataonao ao? Efa nahandro? Oa zay. Ianao nge vehivavy e! Nga anjarako izany? Ianao nga adala? Ianao no tokony hahandro sakafo fa tsy za. Oay. Za tamin'ny niaraka tamin'i Luc izy foana no mahandro sakafo. Ay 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 Luc zany fa tsy za. Ny lehilahy rehetra ange karakaraina fa tsy misy an'izany e! Na marary na tsy marary. Maninona no tsy mamaly mihitsy ianao e? Valiako anao. Zao koa no lazaiko anao. Ianao a, manomboka mailo aminao aho. Ny vadinao aza, vita mariage nareo, vitanao ny namadika anazy. Vao may fa za zao, fantatro anie ny lohanao io e. Tsy vao zao tsika no niaraka. Ahoana ny atokisako anao moa? Alou za mamorona fiainana vaovao mihitsy ka. Tena rehefa tena efa nodinihako izany tena eritreritro izany. Alou mamorona fiainana vaovao. Joko tsoriaka tsy. Ary mitsangàna teo fa mahatsiravina sy. Inona no mbola ila mbola mbola itokonanao eo e? Hoe za marary ty tsangana aiza ary aho. Ndana rangah mitsangana fa mahakamo a! Rehefa tsy hitsangana ianao handro sakafo dia mitsangàna ary ianao dia ndana horono ny entanao. Misy olona ho avy eo. Tena milaza anao aho. Andana. Sao dia heverinao fa misy dikany amiko akory ary ianao ty. Lasa aho a! Ohatra e! Faly miarahaba anareo ary misaotra betsaka anareo nanaraka an'iny horonantsary iny hatramin'ny farany. Raha toa ka nahafinaritra anareo ny hafatra ao anatin'ilay horonantsary dia aza misalasala mizara izany ary manasa anareo hi-s'abonner amin'ny page mba hahafahanareo maharaka ireo horonantsary sahy avoakanay. Misaotra betsaka. Mirary soa.